komity manokana iarovana ny tsikiran'ny coronavirus eto Madagasikara. Fantatra mantsy fa efa akaikin'ny Madagasikara ny firenena misy azy amin'izao fotoana izao. Fanopoam-pirenena zandarma herin'ny zato miatrika fifaninanana iakarana grady eny amin'ny siège solennel no anaovana ny fifaninanana. Fandriam-pahalemana eto Mahajanga tohizana ny fanaovana patrouille ho an'ny polisy-pirenena ahafahana mampandry fahalemana ny vahoaka sy ny fananana. Fanabeazana ny tanterana teny amin'ny siège solennel ny hetsika vakiboky izay nitarihy ny foibe-paritry ny serasera sy ny kolontsaina eto Boeny. Isan'ireo vaovao atolotry ny Anisera Asmandimby ireo vaovao ireo. Vaovao hatramin'ny farany eto amin'ity radio telenakay ity. Sabotsy ny andro tafiaraka eto indray itsika miaraba tompoko ampanajana ihany koa no anasananao anaraka ny antsipriam-baovao hatramin'ny farany. Vaovao eo amin'ny resaka vakiboky izay efa manao ezaka ny tompon'andraikitra amin'izao fotoana izao ny amin'izay fanentanana momba n'izay resaka vakiboky izay. Manampy eo amin'ny lafiny maro ihany koa ny resaka vakiboky araka ty fanadidina izay hoentin'ny Aldorako to Arlala ity. Teto amin'ny siège Charles Renel no nanaovana ny hetsika andao amakiboky izay tanterahany ministera ny serasera sy ny kolotsaina ty amin'ny faritry Boeny ny tolakandro zoma fa 13 Marsa 2020. Nomena boky avokoa ny mpianatra rehetra ary samy namaky ny boky teny am-pelantanany. Niatrika izany teny an-toerana ny solotena ireo mpampianatra sy ny solotena avy amin'ny foibe-paritry ny serasera sy ny kolotsaina eto Boeny. Zava-dehibe ny hetsika famakiam-boky toy izao raha nambara ny solotena ny mpampianatra avy etanivo ny siège Charles Renel. Efa nisy ny fotoana natokana izy ireo ho famakiam-boky ao anatin'ny fandaram-pianarany mpianatra. Tena zava-dehibe mihitsy ny hetsika famakiam-boky ataon'ny mpianatra. Iny moa isaorana ny ministera izay tompony andraikitra momba an'izany manampy anay amin'ny famakiam-boky satria ny zaza amin'izao fotoana izao efa tsy dia liana amin'ny famakiam-boky nefa zavatra tsy azo adinoina fa araka ny slogan iny hoe ny soratra ny toetra fa ny teny zany mandeha koa ilaina zany naiza naiza amin'ny vakiboky sy indrindrandrindra fa any ankizy. Ho anay ato amin'ny siège Charles Renel dia efa manokana fotoana ihany zay satria manana biblioteka dia manana adiny ray isan-kerinandro ny ankizy zany tsy maintsy mamaky boky fa tsy ampy zany eo amin'ny sehatry ny famakiam-boky satria ny tena zao zany ny mpampianatra dia namaky boky imbetsaka vao tonga amin'ny toerana misy anay zao. Ny boky aloha azo lazaina hoe ampy fa ny mpianatra mihitsy no tsy liana intsony amin'ny famakina boky noho ny asana fanotontoloana noho ny zava-misy hafa mahavariana andro zareo fa tena tsy liana intsony zany ny mpianatra eo amin'ny famakiam-boky. Na manana boky maro zahay ato fa ny mpianatra tsy liana ohatrany hoe forsena mihitsy zany zaza vao amaky boky. Izany ny foibe-paritry ny serasera sy ny kolotsaina eto amin'ny faritry Boeny ny itetezana ireo sekoly anatanterana ity hetsika andao amaky boky ity. Eo amin'ny tontolo ny fahasalamana kosa indray efa matetika no anatanterana ny fionana ho an'ireo tompon'andraikitra eto an-tampon-tanànan'ny Mahajanga eo amin'ny fiarovana ny tsy hidira ny aretina coronavirus eto Madagasikara fa indrindra ho antsika eto Mahajanga izany. Omaly dia nisy izay fionana izay notanterahan'ireo tompon'andraikitra eto amin'ity tanànany Mahajanga ity. Raha ny fantatra dia efa manakaiky ny Madagasikara ny firenena izay ahitana n'izany aretina coronavirus izany. Judith Rakotovao. Efa tafiditra amin'ireo nosy manodidina ny Madagasikara ny aretina coronavirus amin'izao. Ny ahenjana ny fanaraha-maso ny sisy tany rehetra mba tsy hidirana aty amintsika. Mivory matetika ny komity miaro ny fiparitahany valanaretina eto Mahajanga sy ny faritra Boeny, mifampizara vaovao sy mijery ny fomba rehetra fiarovana mba tsy hidirana io coronavirus io. Ny voalohany indrindra aloha dia oka hotony ary tsy
ana isika fa hatramin'ny androany aloha dia mbola tsy misy ary mbola tsy tafiditra eto Mahajanga eto Madagasikara ile aretina coronavirus ary entanina izay fatonina izay satria efa mandray ny andraikitra tandrify azy ny tompon'andraiki-panjakana rehetra ny komity rehetra ary efa niraisina ho raharaham-panjakana mihitsy ny fiantrehana ny tia aretina mandoza ity. Fantatra fa arety mifindra ilay coronavirus na le hoe Covid-19 zany dia tokony anana an'izay fahazarana amin'ny fomba fanabeazana ara-pahasalamana. Ohatra zany zao ny fitandrovana ny fahadiovana ny tsy de fanereserana loatra efa nomboka tokony hitandrina an'izany isika am'izay mba ahatonga atsika anana fahasalamana mba ahafahantsika miatrika an'izay fidirana ary mba tsy hidirana raha tena maromaro kokoa izany aretina zany eto amintsika. Tsy mbola tafiditra eto amintsika ny aretina coronavirus saingy efa misy ny fomba tsotra fiarovana mba tsy ho voany sy fiarovana amin'ireo aretina hafa ihany koa. Amafisina ny fanaraha-maso eny amin'ireny atao hoe porte d'entrée reny. Efa namafisina izy teo ho antsika eto Mahajanga manokana dia nampiana ny dokotera misehatra eny anivon'ny aéroport ho amin'izany fanaraha-maso zany. Ny vory tsy tapaka ny ao anatin'ny sehatra fahasalamana mametraka ireo rafitra manatsara izay zavatra misy mijery inona ny tokony mbola hatsarainy fa isika vahoaka koa dia manana andraikitra feno sy tanteraka ao anatin'ny fampitana izay vaovao hitatsika. Mety ohatra fidiran'olona tsokosoko any amin'ireny sistantsika ireny eto Mahajanga marobe lavabe ny plage dia mijery hoe iza no miditra tsokosoko anjarantsika ny mampita izany vaovao zany fa misy hetsika kely izay iarovantsika kely ho zay kanefa mety mahavonjy sy ahafahana misoroka zavatra marobe amin'ny resaka fifindran'ny aretina mifindra. Fanasana tanana matetika amin'ny rano madio sy savony. Raha misy manana moa reny atao hoe gel hydroalcoolique efa fantatsika izy ireny na solution hydroalcoolique dia azo ampiasaina koa. Inona ny zavatra zaraina amintsika mahakasika izay amin'ny andavanandro sika dia mikirakira vola. Vola iny mifindrafindra tanana marobe tsy eritreretintsika akory zany satria fihetsika kely fatao nefa tsy mahazatra. Mandeha bus dia mahazo famerim-bolana amin'ny bus, mandeha bazary dia mahazo mamindrafindra vola. Manasa tanana isika matetika dia afaka miala amin'ny fifindran'ny aretina. Manaraka zany dia fikolokoloana ny hery fiarovana misy amin'ny olombelona, ny défense immunitaire, matory ara-dalàna, misakafo ara-dalàna, manao fanatanjahantena ho an'ny tanora moa zany tsy hajanona ireny dia mety hitentsika hoe ka ny fanatanjahantena ny najanona zany andafy sy ohatran'izao tsy izay le izy fa ny fivorivoriana ny najanona fa ny fanaovana fanatanjahantena tsy tokony mijanona. Anisan'ny fanamafisana ny hery fiarovana ao anatintsika zany Eto amin'ny hôpitaly Mahabibo ny fivoriana ho an'ireo ao anatin'ny comité de vigilance ary mivory indroa isan-kerinandro izy ireo. Misy solotena avokoa ny sehatra rehetra ary mizara vao miera. Fa tanteraina eny amin'ny sekoly Charles Renel eto Mahajanga nanomboka tamin'ny maraina teo ny fifaninanana izay iakarana eo amin'ny laharam-boninahitra ho an'ny gendarmerie pirenena amin'izao fotoana izao. Judith Rakotovao. Zandary 570 avy amin'ny vondrotobo Peleovan'ny gendarmerie pirenena 3 Boeny, Betsiboka ary Sofia atao anatin'ny fari-padidian'ny gendarmerie pirenena Mahajanga no mandray anjara amin'ny fifaninanana iakarana grade na BP1 ho an'ity taona 24 ity eto amin'ny sekoly Charles Renel Mahajanga be. Misy isan-taona ny fifaninanana toy izao mba iakarana amin'ny sehatra ambonimbony kokoa. Zany hoe io zany concours zany ahafahana misonitra amin'ny ambonimbony koa zany le gendarme zany hiakatra galona eo ambonimbony koa zany mba ho lasa gradé zany hoe sous-officier ino sous-officier de carrière. Ka ry zareo reo zany dia olona mahafeno condition zany ny afaka manao an'io dia amin'ireo gendarme tsotra reo ohatra zany
nefa choc zany izy a zay ny afaka manao an'io a dia tsy voasage ihany koa fahasalamana koa zany ara-batana zany a mahazo taratasy avy eny amin'ny dokotera zay zany anisany ahafahanjareo zany manao an'io fifaninanana io. Manerana ny fari-padidiany zandarmeria pirenena rehetra eto Madagasikara ny fifaninanana. Misy koa ireo vondron-tobim-pileovana nanaovana fanadinana mitokana noho ny asarotan-dalana toy ny any Maintirano, Tolagnaro ary Isambava. Ka ny tanjona moa zany dia hoe fifaninanana madio mangarahara mba tsy isy zany ny ayaya na mety ho tebiteby amin'ny resaka kolikoly satria hitanareo fa miady amin'izany zandarmeria pirenena mba ho tena fifaninanana ho an'izay mendrika sy manana an'le traikefa tokony hiakatra. Ka zay moa zany ny tanjona ao anatin'izy ity dia mba ahafahana fe koa zany andreo zandary ary manao ny karazana hoe triage zany hoe iza n'olona mendrika afaka hiakatra satria zavatra efa hiasana andavanandro no anadinana. Ka mareko etona fa ny lazadina dia miala avy any amin'ny fibaikona zandarmeria pirenena ao amin'ny fitantanana ny sekoly ary lazadina anankiray mitovy no atao eran'ny Madagasikara mba hitovy zany ny vintana ho an'ireo zandary izay manao ka dia mendrika ihany zany sy manana le traikefa no matafitan'izay ary ao anatin'ny mangarahara tanteraka. Mandritra ny 2 andro ny fanadinana nanomboka anio sabotsy ka hifarana ny alahady 12 Martsa 2024. Eo amin'ny ady amin'ny resaka tsy fandriam-pahalemana eto Mahajanga namafisina ny fisafona izay ataon'ny mpitandron'ny filaminana avy eo anivon'ny polisy nasionaly ady atao amin'izay resaka tsy fandriam-pahalemana izay. Omaly alina dia nisy ny fidinana ifotony fisafona nataon'ireo mpitandron'ny filaminana avy amin'ny polisy nasionaly ireo izay narahan'ny mpanao gazety akaiky izany hetsika fiambenana tanàna izany. Manjaka nisy fandriam-pahalemana tatoato antsika teto Mahajanga ho amafisina ny fidinana ifotony ataon'ny polisy pirenena sy ny fanaraha-maso atoato amin'ny alalan'ny fanaovana patrouille. Nomena toromarika avokoa araka izany ny ekipa rehetra. Zao hitanareo zao moa zany a dia vonona tokoa ny polisy nasionaly amin'ny fandraisana andraikitra amin'ny fampandriam-pahalemana ny tanàna ary zao zavatra ataonay izao dia tsy androany fa efa ataonay isan'andro efa nataonay hatramin'ny ela. Inona moa ny tanjona dia ny fanatonana ny vahoaka ary indrindrandrindra ny fampandriam-pahalemana ny tanànan'ny Mahajanga. Ny patrouille faobe moa filazanay an'izao zavatra ataonay izao eto daholo na lahy na vavy ny service ray manontolo eto Mahajanga miaraka amin'ny chef de service izay taritiny tale paritra ny filaminam-bahoaka eto Boeny. Hitanareo zao fa vonona tokoa ny polisy nasionaly amin'izay fandraisana andraikitra mba ampilamina antsika eto Mahajanga zay. Ka ny zavatra angatanay dia tsotra ihany ny fiaraha-miasa amin'ny vahoaka satria dia ilainay zay ny vahoaka sy ny mpitandron'ny filaminana dia rano sy vary ary tokony hiara-iasa amin'ny lafiny rehetra. Isaorana moa zany ny fiaraha-miasa hatramin'izay ary mbola mila tohizana zany ary akasitranay ny sin'izay fiaraha-miasa zay fa zay dia vonona andrainy andraikitra anay eto amin'ny tanànan'ny Mahajanga na andro na alina. Teboka maro no tsy maintsy arahy maso mandritra ireo fotoana ireo izay antony mety mampirongatra io tsy fandriam-pahalemana io. Ny atao androany alina moa dia efa fantatsika hoe patrouille zay fisafona dia fiarovana ny olona sy ny fananana motra ny mission isan'andro fanakatonana bara. Ny lalàna eto Mahajanga zany izay napetratry ny ao amin'ny préfecture dia amin'ny ray maraina rehefa weekend ny fanakatonana bara dia amin'ny 1:10 alina rehefa andavanandro. Weekend zany manomboka zoma sabotsy lahady. Zay zany ny anisan'ny tanjona satria reny bara reny indraindray hialokalofan'ny jiolahy dia avy misaotra ao izy dia manao n'ilay opération isan-karazany. Dia zay mahatonga ny hoe tsy maintsy akatony io mba ahafahany rehetrarehetra mahazo filaminana. Eo ihany koa ilay hoe tapage nocturne efa mba matory ny olona amin'izany amin'ny ray maraina zany dia mba tokony mba hajaina ny fahafahany sasany hajaina ny fahasalamany sasany. Zay ny antony anakatonana ny reny bara reny. Ny manaraka an'izay dia misy ny fisavana mety ataonay amin'izay olona tsy misy karapanondro misy ihany koa ny fisavana tomobile na bajaja izay eritreretina fa mampiayay. Zay zany ny zavatra ataonay akoatra ny asa andavanandro ataon'ny mpitandrona filaminana. Tsy hijanona hatreo ny asa ho an'ny polisy pirenena fa ho tohizana hatrany toy ny any amin'ny faritra rehetra.
eo amin'ny pejy ny fanatanjahantena kosa indray eo amin'ny taranja basketball nisy ny fionana teo amin'ny équipe-ny radio telenakay sy ny avy ao amin'ny fitsarana eo amin'izay resaka lalao basketball izay tamin'ny maraina teo no nanaovana n'izany fionana izany lalao ara-pirahalaina izy ty ho izy ny fitenenana ka dia rahantsika ny zavanisy sy ny voka-dalao lalao ara-pirahalaina nizotra tamin'ny atsakany sy andavany lalao ara-panatanjahantena teo amin'ny taranja basketball ny aona ny RTN sy ny Justice eto Mahajanga nivoaka mpandresina nandritra izany ny ekipany Justice lalao izay nitanteraina ny maraina ny sabotsy fa 14 ny volana martsa ny RTN izay tsy mijanona amin'ny maha-orinasa tserasera azy fotsiny fa misehatra rehetra ihany koa fandraisana anjara angamba ny zava-dehibe ao anatin'le izy fotoana mba misy fotoana koa ilalaovana dia misy fotoana iasana dia anatin'ny lalaontsika zao dia mirary ny mpandray anjara rehetrarehetra mba azotsirina n'ity basket ty dia mirary ny arbitre rehetrarehetra koa mba hitsaratsara makasitraka tompoko manana tanjona lehibe kosa ireo mpikarakara amin'ny ity lalao ity ny tournoi firaisan-kina moa izay karakarany BCM amin'izao fatelo taonany izao natao tokoa ity tournoi ity mba ho fionana indray ho an'ireo petit basketball eto Mahajanga izay moa no tanjona voalohany hoe ampionana indray ireo lehibehibe satria natao inter-entreprise le lalao le tournoi tamin'ity première édition mariana moa izy ty fa première édition ny firaisan-kina satria mieritreritra izay hoe isa taona dia anatanteraka ity tournoi ity natao ihany koa izy ty zany mba ho fitadiavam-bolan'ny ABCM ihany satria manana fikasana ny ABCM fa anao championnat national any Tuléar tsy hijanona trely lalao any ekipa ny RTN fa mbola vonina trany ny ekipa rehetra zay ny lalao zay niona-ny avy amin'ny fitsarana sy ny radio telenakay teo amin'izay taranja basketball izay fa dia ivadika lafim-baovao afatanteraka atsika misy ihany koa ny tsara ho fantatra mikasika ny Otiva Boeny ity fanadihadiana ity no mampafantatra atsika ny momba an'izay miaraka amin'ny sitraka laranjatova nampafantarina ireo mpiasa sy tompona andraikitra avokoa ireo tandrozotra rehetra hoentina mandray ny Otiva Boeny nandritra ny fivoriana izay nitanterahiny ny postra malagasy tao an-drenivohitra ny postra malagasy izay fandalam-pandraisana ity Otiva Boeny ity amin'izao fotoana izao ataontsika androany moa zany dia fanohizana foana n'le fanatanterahana n'le fampanantenana nataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina amin'ny tadiavana vahaolana amin'ny Otiva Boeny izay efa fantatsika ihany ka ny androany zany dia voareto daholo ny tokona andraikitra rehetra fanapa-kevitra atao amin'ny postra malagasy na amantapantatra satria sehatra vaovao izy ity idiran'ny postra malagasy dia ny voalohany indrindra aloha ilazana ny mpiasa rehetra fa efa roso midia tsy miverina tsony ny amin'ny andraisan'ny postra malagasy ny Otiva Boeny dia androany zany fampahafantarana natao tamin'ny mpiasa aloha voalohany indrindra ny tondrozotra entina manatanteraka an'izay atongavana n'izay tanjon'izay dia ny faharoa manarak'izay dia tonga teto koa ny zareo avy ao amin'ny banky fohibe zareo avy ao ampitantana vonjemaika ny Otiva Boeny nanomeny izay vaovao rehetra tsara ho fantatra ho an'ny mpanapa-kevitra atao amin'ny postra malagasy mba ahafahana manao tetikasa matotra tsara satria ny tanjona ny tsy hoe andeha mahan'le olana amin'izao fotsiny fa indrindraindrindra anitatra n'le sehatrasa mihitsy any amin'ny faritry ny Boeny ny microfinance ny tiako teneny eto rehefa ampindramam-bola madinika sy manerana Madagasikara satria ny postra malagasy dia manana birao manerana Madagasikara izay zany ny antonantony androany tafiditra anatin'le famolavolana ny tetikasa entina hampandrosoana ny fampindramam-bola madinika eto Madagasikara zay andraisan'ny postra anjara manomboka androany tsy voasambany ny fivoriana hoentina manarina ny Otiva Boeny tahaka ity ho kosa ny tale jeneraly ny postra malagasy ny tanjona dia iray ihany ahafahana manarina ireo fatiantoka mazava ho azy fa ny postra malagasy dia orinasa mpanjakana izay misehatra amin'ny resaka fikirakirana ara-bola io dia matoa zany ny postra malagasy miditra amin'io
dia misy heverina ary azo antoka fa isy tombontsoa ho an'ny postra io Hatsivokoeny io. Ny tombontsoa ho anay voalohany aloha zany dia ny fahafahan'ireo malagasy any amin'ny faritra izay any ambanivohitra any misehatra amin'izany atao hoe fikirakirana rahabola izany. Fanamby ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao raha teo ny fanitarana sy ny fanomezana fahafahana ny malagasy tsirairay avy mba hisehatra amin'izany atao hoe mialatsiny amin'ilay teny frantsay hoe inclusion financière. Ka ny tombontsoa ho an'ny postra malagasy voalohany zany dia ny fomba ahafahana ny fanomezana fahafahana ho an'ny malagasy rehetra hiditra amin'izay atao hoe inclusion financière zay na any ambanivohitra. Ka eo ihany koa nefany fampiasam-bola io dia mazava ho azy fa tsy miditra amin'ny fampiasam-bola izay hiteraka fa tsy antoka ho an'ny postra malagasy izay orinasam-panjakana izahay fa manjary mamono antoka amin'ny fanjakana izay tompoko. Tetsekilan'izay efa nisy ihany koa ny fifampiresahana mivantana tamin'ireo mpikambana ahafahana mamerina ny volan'izy ireo ao anaty kaonty. Marina aloha zany efa indroa miataona ny postra malagasy no efa niarany vory niarany fampiresaka ny fampitafatafa tamin'ny solotena nyreo mpikambana tamin'ny Hatsivokoeny tany Majunga. Tamin'izany ny farany tamin'ny 20 décembre lasa teo tamin'izay no nampanantenana fa hisy araky ny fampanantenan'ny filoham-pirenena raha teo dia hisy ny karazany hoe avance raha izay no ilazantsika azy amin'ny famerenam-bola amin'ny ampahany amin'ny volan'ireo mpikambana atao amin'ny Hatsivokoeny izay ho totosaina atsoatsy eo am-pandaminana azy tsika zany hoe le fampanantenana ataon'ny président de la République zany no tanterahantsika amin'ny fotoana io. Ho an'le mpikambana izay efa tao taloha dia mazava ho azy fa mahatonga ny postra andray ny Hatsivokoeny dia dikan'izay dia ho averina iray manontolo ny sorabolan'ireo olona reo satria ny tena olana amin'izao fotoana dia manam-bola ao le olona anankiray nefa tsy hitany nalehan'le volany, tsy hitany nalehan'le sorabola. Ka ny ho ataon'ny postra malagasy zany raha misy olona anankiray manana ataontsika hoe ray tapitrisa dia afaka manantena zany izy amin'izao fotoana izao fa rehefa tonga ny fotoana izay efa tsy ho ela tsony ny andraisan'ny postra malagasy an'io Hatsivokoeny io dia hiverina ray manontolo any amin'ilay tompom-bola ny ray tapitrisa zany hoe alao marina tsara kosa nefa fa tsy hoe anao remboursement isika eto fa le sorabola izay tsy hita no ho averintsika fa iny dia mbola hifanarahana miaraka amin'ny tompom-bola sy mpikambana rehetra le fomba hitantanana an'le vola ao anaty kesy rehefa avao. Ity fivirina ity izay nitanterahina tao an-drenivohitra niarahana ireo tompon'andraikitra Isatsokajiny. Sabotsy ny andro, sabotsy misy ny hetsika maro samihafa izay andalo eto Mahajanga amin'ity andro sabotsy ity. Isan'izany ao amin'ny Baramony Misoma miakatra eto Eriky izay mitantana an'izany Baramony Misoma eto Mahajanga izany miaraka amin'ny mpanakanto misolo tenany les universitaires eto Arnaud. Miaraba anareo tonga soa amin'ity vaovao ty. Miarabany vaokany Mahajanga tsy akanavaka ary miaraba koa anareo ato amin'ny radio télé nakay namana nisy namanao amin'ny laviny teknika ao miarabantsika jiaby. Sabotsy niany Eriky manakory programme-tsika iza no anao cabaret androany dia aiza ho aiza ny fanomanana mikasika an'izay. Ia misaotra dia misaotra namana nisy fa farany herinandro ohatran'izao dia efa fantatra antsika moa tsy maintsy misy cabaret foana ao Amony Misoma azay ao moa tompoko dia izy efa teneninay hoe izay tsy manao playback fa zavatra ataonay ao dia enlève daholo na baly io na resaka cabaret tsotra izay manao enlève foana fa efa fantatra antsika angambany l'universitaise reo fa fantatra antsika donc zareo amin'ny université eo moa io donc fantatra antsika mazengaty fa olona efa zatra raha reo amin'ny resaka soma zany ngamba fa tsy mahafantatra andreo efa betsabetsaka koa moa soma andreo ty tao tanànany Mazenga zany efa matetika reo miaccompagner olona koa efa tsisy voina amintsika fa izy moa zareo efa eo reo androany aminay ao ampisoma zavatra jiaby efa pare balance efa vita tsakitsaky eo efa ça va boisson efa mangatsiaka tsara.
ya dia hitodika kely tsika amin'ny les universitaires ny répertoire aiza ho aiza ny fiomanana amin'izay cabaret zay ataontsika raha riva izay dia manahoana ny fandaminana mikasika n'le mozika rehetra zay omena ny mpijery mandrindra ny cabaret ao amin'ny mono misoma ya satranao an'izay dia magnano mbala tsara atsika vahoaka mazenga jiaby koa ma solotegna ny groupe les universitaires zay ndreto mazay navy zay moa elaela zay moa tsy teto tagnatin'ny 2 mois zegny satria moa vacances université tagnatin'ny vacances koa ma zay araka répertoire volagninao tao ma io fa tsy koragniny surtout ma resaka nouveauté na hira taloha regny ma fa tsy koragnasigny aminay élément ao complet niany tegna élément complet zay ao niany ty dia cabaret ambiance zay moa fa tsy koragniny zay genre mozika karakory ny tegna manavanagna les universitaires zany ya tsara fipetraka be le fagnontaniagna université zegny zay ao tegna sanomtany fiaviany tegna maro ka zegny toute ambiance zegny toute rythme ro anagnanay amin'ny groupe les universitaires ao zay tsy mitokika aminao resaka ambiance dia anao mafanahita ma fa mitantara fa ona zay mbo tsy nahita mitongava ary bara mono misoma amin'ny farany ligne anefa dia ahitany koa ma anareo manafinay campus ambondrona jiaby ho avy amin'ny mono misoma izy koa anao mangala ligne nefa baka amin'ny barrière ambondrona ary anao diegny amin'ny farany anao mijotso tsisy prix d'entrée regny ihany Eric Sava amfiry fanomboantsika dia manakory zany lafiny resaka ataontsika hoe ny sécurité ny parking satria mahazo amin'ny sisin-dalagna foagna mono misoma io manahoana fandaminana satria mety ho maro olo niany amono misoma misaotra dia misaotra namana nisy angamba zany zavatra lara-pamegnanay resaka sécurité zay ao amin'ny mono misoma satria zay miezaka foana zany zay mandamina indrindrandrindra resaka sécurité zay satria io zavatra ilaintsika indrindra atsika misotro satria mety atsika mitondra bicyclette mety mitondra moto mety mitondra tomobily ke zany misy fa misy fandarana hatrizay donc satria misy olona tena saroty misy anao bakany na anao tompony anao namelona moto io tsisy lakile nandesinao fa nivelo anao fa tsy mahazo moto anao satria mila zavatra marigny nay ao tena mila hoe ninaka marigny le moto petraka io izy ty dikan'izany zay eo miezaka mandamy dia donc zany tsy zavatra atahoranareo hatrizay donc mbola tsara nisy zavatra hoe ohatraohatran'izay teo dia resaka fidirana moa haintsika izy koa fa amin'io 0 ariary zavatra ataonao aminay volaniko 500 anao fa mahazo hena boly eo fa mihinagna anao commence 8 heures commence zay anao fa afaka midika eo zay anao fa misy mandray anao fa misy labière fa glacé raha jiaby eo jusqu'à commence 8 heures atsika fa itututu ambiance jusqu'à atsika sonao manakory io fa tsy volanintsika namanan'izy fa za tsy dera vadimay mandia efa ao atsika mahita izy resaka sonao zany za tsy volagnao nefa raha nirehatra fa donc zay nidriky tao donc afa-po donc tsisy olo nitretre resaka sonao fa donc io ma minambary misy latsaka io ma tsy arahantsika malala fa na zavatra jiaby tsy maintsy misy ampany ndraindray resaka jirama io ma tsy fanomezana tsina ho any jirama fa zavatra mandalo regny zavatra tsy maintsy na mitanàn-dehibe aza tsy maintsy misy ohatran're na any Antananarivo na indrindra eto Majunga tsy maintsy misy foana fahatapahan-jiro fa io moa tsy hanomezantsika tsiny any jirama fa ndraindray misy zavatra na sanatria andresaka zaza mbola anaty kibo miaraka amboaka fa matika indrindra vibe nataondragna tsy nataon'olombelona tsy maintsy misy ampany fa tsy hanomezanantsika tsiny andreo fa izana foana hoe mba ilamina tsisy délestage tsisy inona fa na misy aza délestage fa miezaka foana misy groupe ao aminay les universitaires omenanao ny fitenenana maraparanantsika n'le resadresaka eto amin'ity plateau ity fanentanana ambiance tsika niany elaela nareo tsy hita ya dia donc tsy marakoragny fa azoko ambara zegny navy azy ala mafana e donc fa mireserve lamba roe karaha igny anao fa fotony koa resaka surtout ma ambiambiansinay baka avaratra agny ndesinay baka diego agny ndesinay ao niany ty donc resaka gomalafo somo niany ndraiky ambiance resaka variation zay dia ampatsiaviny koa manareo namagna artiste aza misalasala nikaiky zay fa zay afaka miaccompagner olo na resaka sortie na eto dia azadigna koa mizaha groupe tsika ao amin'ny Facebook les universitaires officiels azadigna mizaha page koa fa ao ahitanao programme anay ndraiky ambiancinay jiaby afatra farany avy amin'ny Eric tsika voaka ny Majunga mitonga ava maro atsika satria zanaka atsika reo zandritsika reo io miankina amin'io zany zavatra ataondreo satria mbola manana sehatra lava tanjonandreo amin'ny resaka muzika
dikan'izany commencé amin'io zavatra ataondreo amin'ny resaka kabakabaria donc mitongava maro atsika sady manontrona le zandritsika manome courage andreo amin'ny tanjona tiandreo tanjogna amin'ny resaka muzika sady manome ambiance satria hitantsika angategna moa tsy hiditra amintsika resaka corona ianao aretina maro samihafa efa maro be eto aleo atao foagna le zavatra metimety amin'ny fiaignanao raha ohatra ka misy possibilité anao agnanaovanao zany fa aina tsy mametra atao foagna donc raha ohatra anao misy vola kely aminay volagno dimanjato efa mahazo zavatra 2,000 efa mahazo 5,000 efa mahazo zavatra tongava maro atsika fa nareo avy ao ambiansinareo afapo tsara nareo sotra betsaka Eriky avy ao amin'ny bara Moni Misoma izy no tantana ny bara Moni Misoma io zay mikarakara cabaret niany miaraka amin'ny groupe les universitaires Arnaud ny solitena ny groupe les universitaires io tamin'ity antoandro ity anio alina zany fotoana eny amin'ny bara Moni Misoma cabaret en live avec pitendry zany complet miaraka amin'ny les universitaires amin'ny fotoagna io mankasitraka tompoko sotra betsaka naminansa misy filazana voaraintsika amin'ity fotoana fampahalalam-baovao ity vakina aminao izany rehefa aveo toizantsika ny vaovao. AFTP, atelier de formation technique et professionnelle. Ny AFTP dia toeram-piofanana misokatra ara-panjakana sy mamoaka mari-pahaizana katoavin'ny fanjakana agréé par l'État. Koa misokatra indray ny fandraisana mpianatra vaovao an'ireto taranjam-piofanana manaraka ireto: mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation de techniciens polyvalents en génie industriel, pâtisserie-cuisine, secrétariat comptabilité, izay manofana anao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny birao-mpanjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany. Natao ho an'ny sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra ny isan'ny mpianatra ho raisina ko aza miandry élection sautage. Adresse AFTP, bâtiment de la chambre de commerce et l'industrie eo akaikin'ny birao police Mangarivotra. Fidirana ny 12 ny volana martsa taona 2024. Filan-kevitra 034 68 021 55. Filazana manjo amin'ny finoana sy ny fanantenana amin'ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty no ampandrenesana ianareo rehetra fa niava malalanay Rasoa Zanasolo Liliana Saondra Aimé vadina velany tompoko Laklo Majanga dia nodimandry ny zoma 13 martsa 2024 rehefa nivahiny 12 taona teto an-tany. Izy dia mpampianatra ny sotronono tao amin'ny sekoly Notre Dame eto Mahajanga. Ny razana dia iretatory ao an-tranony ao Ambalavola ary ny fotoana iangana dia tsy mbola fantatra. Ity no solon'ny fampandrenesana ho anareo izay tsy tratra antso koa ialana tsiny indrindra noho ny hafenondrano no be loatra hoy ny fianakaviana manontolo. Fisaorana Andriamatoa Tiandrazana Jean Clément Mivady, Ramatoa Tiandrazana Lolita sy ireo ray tampo aminy, izy roa mianada, Vanna Joseph Martinien, Rona Pamela, ny fianakaviana rehetra avy any Befandriana Avaratra, Marvoay sy eto Mahajanga, ny vice-président ny Fokotany Antanimalandy, Andriamatoa Soloery, dia manolotra fisaorana antsika rehetra, havana sy namana, mpiara-miasa sy ny mpiara-monina, na lavitra na akaiky, tonga ny dododo, nanampy sy nampahiranay ary ny tondram-bavaka tamin'ny fikarakarana sy fandevenana ny ava malalanay, Ramatoa Tiandrazana Rona Joselita, tsara levenana ny maty tompo ary enimboninaytra izay mianakavy. Tsy ho voavalinay ny fitiavana nasehonareo taminay tamin'ireny andro maliko ireny izay nanamaivana ny alahelo-nay. Andriamanitra ny anonitra zatoeny sy amalisoa anareo rehetra. Mandray vahiny faharoatsika araky ny fanambara mamaraparana an'izao herinandro zao tsika betsaka ny lanonana zay mandalo eto Mahajanga amin'ny endriny maro samihafa izany. Zay indrindra no andraisantsika ny vahiny manaraka Princesse de Majunga, mietsika indray ny Princesse de Majunga amin'ny alalan'ny lanonana lehibe zay atao eto Mahajanga. Alex no vahintsika eto, miarabanao. Fary miarabanao anise. Zay ao amin'ny bara California. Ary fary miarabaitsika diaboko ny Majunga. Bara California, efa voatonanao izy teo, bara California mikarakara hetsika androany miaraka amin'ny Princesse de Majunga. Manakory programme tsika?
programme antsika androany misy soirée concours de danse zay arahagna amin'ny Alexa sy ndraiky Jimmy dia manentana antsika jiaby voakany Majunga ho tonga anentsika namana rehetrarehetra amin'ny Facebook mba ho tonga anotrana zany lanonana zany. Soirée concours de danse no atao. Soirée concours de danse karazana dihy manahoana no asehonareo? Dihy salegy kawitry sexy zay anaovana concours io. Ianareo sy Jimmy ihany zany mifaninana dia olona mitsara sa karakory mety fizitra somary tantara hoe? Olona mitsara. Dia nareo mifaninana? Mifaninana angatagna antsika namana jiaby mba ho tonga andeha tsara izany raha tsy tonga nareo dia tsy vita izany. Ya dia bara California aiza hoe zay eto Mahajanga moa misy an'le California malaza ihany izy io fa mbola betsaka ny tsy mahafantatra tia hanotrona an'le lanonana miaraka amin'ny princesse de Majunga. Bara California io Ambalavola ankaikin'ny mosquée mijotso amin'ny Delta ankaikin'ny mosquée dia mitsofoka anatinatiny ao. Maresaka sono ao? Maresaka sono ao. Boisson bien glacé, tsakitsaky pare, sécurité assurée. Ya dia manomboka amin'ny firy atsika amin'ny ambiance? Ambiance commence manomboka amin'ny 20 ora hariva. 20 ora aligny ny ambiance tsika manomboka. Dia inona tena zany hoe mampiavaka an'ity hetsika ataonareo androany ity raha oharina amin'le soirée fa mahazatra miaraka amin'ny princesse reny, inona tena iavaniny ihany? Mampiavaka izy soirée nenany zany zay tey taloha manao sexy show dia manao spectacle reny fa ny androany ity concours de danse. Spécial concours de danse? Spécial concours de danse fony ihany. Dia le princesse de Majunga maromaro anareo anatiny ao, aiza daholo ny ekipa atsika zany mety ho hita avokoa ve ny ekipa rehetrarehetra amin'izay? Ekipa rehetrarehetra tonga ao fa roa foana zay mandray anjara amin'ny concours de danse. Fanentanana roan'ny mpijery atsika mafiso ny toerana aiza manomboka amin'ny firy misy vidim-pidirana ve izy io hoentin'ny fanentanana azy? Le toerana Ambalavola Bara California natao body tsisy vidim-pidirana le izy. Dia fanentanana ho an'ny vahoakany Mahajanga? Manentana antsika jiaby vahoakany Mahajanga mba ho tonga anotrana io lalonana io concours de danse io. Tonga ava maro fa mahita vody mikoragna antsika niany Ok, isaorantsika Alex zay avy ao amin'ny Bara California zany princesse de Majunga mikarakara an'izay lanonana goavana izay concours de danse maromaro ny danse zay ho aseho araky ny nambarany teo anio amin'ny 20 ora alina eny amin'ny California no anaovana an'izay lanonana izay. Mankasitraka mirary soa anareo. Toizantsika ihany ny fotoan'ny fampahalalam-baovao ny ao amin'ny Fokontany Ambondrona amin'izao fotoana izao misy ny Antsoavo zay ataon'ny lehibe ny Fokontany Ambondrona Ralisson Félicien manentana an'ireo vahoaka ao aminy mba hanamarina ny anarana ao anatin'ny lisy-pifidianana hitondra ny karapanondro-pirenena ihany koa satria dia misy ny fifangaroana eo amin'izay laharan'ny karapanondro izay raha ny tatitra voaray amin'ity lehibe ny Fokontany Ambondrona ity. Arahantsika ny fanadidina miaraka amin'ny Crépin Randrianjafy. Tsy mainty fantarinareo olona mitondra ny laharana karapanondro mitovy sy miverina indro na doublon ao anatin'ny lisy-pifidianana ny anarany manomboka izao. Io no toromarika azon'ireo lehibe ny Fokontany eto Mahajanga. Ho an'ny Fokontany Ambondrona manokana raikitra avy hatrany ny asa taoriny ny fionan'izy ireo tamin'ny préfet-ny Boeny. Misy tranga zay tsy fanomezantriny satria olombelona ihany neny manao azy dia misy olona anankiroa zay mitovy numéro-ny karapanondro tsy fanomezantsiny hoe ateo satria ny olombelona no mikirakiran'ilay izy ka antsona isika mba tonga aty amin'ny bureau Fokontany anamarina hoe iza marina ny tena tompony io karapanondro ary ho tonga any koa ireo chef secteur sy ireo cellere ho any amintsika any amin'ny tokatrano any amin'ny secteur misy atsika any rehefa tonga any izy ireo dia mba raisinareo tsara satria mba hahafantarana hoe aniza marina lay karapanondro dia rehefa tonga any sao dia gaganareo hoe asainy manao sonia dia manao sonia amin'ny sitlomena
so de moa gaga atsika ka zay no tonaka mampafantatra atsika amin'ny aina manjery zao raha azo atao ara raha azonareo atao dia omena koa ny photocopie karapanondronareo mba tena hanamarinana marina mihitsy hoe anao marina io karapanondro dia ao koa moa reo zay doublant dia zay moa efa nanao fanamarina fa antsona isika secteur koa mba hiara efarimbona satria misy olona zay tsy fantatra hoe tena mbola ao ve ty satsy ao ny fanadiovana ny lisy mpividianana tsy isiany olana intsony aorina ny fividianana manaraka ho avy eo no tanjona amin'izao fanadiovana na lisy mpividianana eto Madagasikara izao. Averina ovakina ny filazana izay voarayntsika amin'izao fotoana fampahalalam-baovao izao. AFTP, Atelier de formation technique et professionnelle. Ny AFTP dia toeram-piofanana misokatra ara-panjakana sy mamoaka mari-pahaizana katoavin'ny fanjakana agréé par l'État. Koa misokatra indray ny fandraisana mpianatra vaovao an'ireto taranja-piofanana manaraka ireto: mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation de technicien polyvalent en génie industriel, pâtisserie-cuisine, secrétariat comptabilité, izay manofana anao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny birao-mpanjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany. Natao ho an'ny sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra ny isan'ny mpianatra ho raisiny ko aza miandry élection sautage. Adresse AFTP, bâtiment de la chambre de commerce et l'industrie eo akaikin'ny birao-police Mangarivotra. Fidirana ny 7 ny volana martsa taona 2024. Filan-kevitra 034 68 021 55. Filazana manjo amin'ny finoana sy ny fanantenana amin'ny fitsanganan'ny tena amin'ny maty no ampandrenesanay anareo rehetra fa ny ava-malalanay Rasoa Zanasolo Liliana Saondra Aimé vadina velany tompoky Laklo Majanga dia nodimandry ny zoma 13 martsa 2024 rehefa nivahiny 12 taona teto an-tany. Izy dia mpampianatra ny sotro-ronono tao amin'ny sekoly Notre-Dame eto Mahajanga. Ny razana dia iretatory ao an-tranony ao Ambalavola ary ny fotoana iangana dia tsy mbola fantatra. Ity no solon'ny fampandrenesana ho anareo izay tsy tratra antso koa ialana tsiny indrindra noho ny hafenondrano no be loatra hoy ny fianakaviana manontolo. Fisaorana Andriamatoa Tiandrazana Jean Clément Mivady, Ramatoa Tiandrazana Lolita sy ireo ray tampo aminy, izy roa mianada, Vanna Joseph Martinien, Rona Pamela, ny fianakaviana rehetra avy any Befandriana Avaratra, Marvoay sy eto Mahajanga, ny vice-président ny Fokotany Antanimalandy, Andriamatoa Soloery, dia manolotra fisaorana antsika rehetra, havana sy namana, mpiara-miasa sy ny mpiara-monina, na lavitra na akaiky, tonga ny dododo, nanampy sy nampahiranay ary ny tondram-bavaka tamin'ny fikarakarana sy fandevenana ny ava-malalanay, Ramatoa Tiandrazana Rona Joselita, tsara levenana ny maty tompo ary enimboninaytra izay mianakavy. Tsy ho voavalinay ny fitiavana nasehonareo taminay tamin'ireny andro maliko ireny izay nanamaivana ny alahelo-nay. Andriamanitra ny anonitra zatoeny sy amalisoa anareo rehetra. Mandray vahiny hafa indray ny fotoan'ny fampahalalam-baovao mpanakanto no vahintsika eto amin'ity ora sy fotoana ity, tsy izay zany fa Jimmy ex copie-collé wawa Jimmy Salegy no miakatra eto amin'ny plateau miaraka amin'ny clavier zay hitatsika ny antokatrano any. Eo teny koa Dileo sitrany miala Dadilov Junior, zay no afantarantsika eto Mahajanga azy. Miaraba anareo tompoko. Miarabanao. Karakory programme-tsika niany izy no andray fitenenana voalohany satria tafiakatra eto anareo samy enjana amin'ny resaka la musique na Dileo zany na Jimmy Salegy, ametsika ny Jimmy Salegy anokatra ny sehatra zany. Karakory programme niany. Ya, voalohany koragna ma zegny faly miaraba antsika vokany Majunga. Ary faly miaraba anareo mefany jiaby zay mizaha zay télé Mantsanga jeudi. Ary faly miaraba antsika koa vokany Majunga zay mizaha Mantsanga jeudi ke. Tsy lavaigny ma koragna fa Palomar andevotsika niany. Bara Palomar zuma fa natonga saika natonga tamin'ny 20 mars teo ny namagnano sefa noho ny resaka ôragna andro regny de tsy tafa za zegny nagnajanona azy
aloha stopegna fa za moa somary tsy tety koa fa somary tagny tamin'ny fary somary ambitsy tagny de niany amizay zegny mbala valo rombony valo marsa niany 14 mars ake zoma zegny tsy lasa dandy amizegny nantsika tonga va maro aza mivilivily lalahafa fa palomary andevotsika niany tona salambatelo feky fa fainareo miasa miaraka amy Jimmy Salegy zanjikely konka zegny ke tsy moramora tona salambatelo atsika ke tonga va maro miresaka boisson koa ma zegny fa mikarakara azy rô ao zay voko boka ty fa rô fa mikarakara ok tonga va maro azo mijizy tamagna amy lamba tsy voapasy na magnano seky tonga va maro no zany ka mazegna jiaby merci atsika pakafy Jimmy Salegy zany ex copie collé wawa etony koa Dileo amizao fotoana zao Dileo sitrany miala Daddy Love Junior miarabanao karakory programme niany ny afatra ho an'ny vahoaka ny mahajanga ihany koa satria misy ny mankafy anao manokana ihany koa any mijery an'ity fotoan'ny fampalalam-baovao ty ya voalohany iza manao mbola tsara atsika jiaby anatokantrano any mbola tsara atsika koa ato amin'ny RTN raha ny fanomananay zany amizao fa efa vonona tsara zay zay moa zany tamaly fa nany répétition tany amin'ny salle fa zay fa vonona tsara fa anareo vahoaka nambalan'omba ambisanay de eo amin'ny resaka animation DJ efa ao koa DJ Lito vonona anome ambisantsika fialantsiny kely atao kely ty hoe zay zany tamin'ny sabotsy teo zay sekanano tao amin'ny Paloma fa nohon'le hoe orana de le problème resaky tamin'ny sono zany de tsy tafa le izy de maro be zany le olo kivy satria fa maro zany olo avy tao zany taminazy iny fa am'tiky ariva ty zany tena tafa amizay ka anareo imbisanay ho anareo mirahalahy zany manahoana ny andrindranan'izay genre na hira manakory no iseho ao raha ohatra hoe raisitsika hoe Dileo zany hoe hiran'ny Daddy Love ohatran'izay koa Jimmy hiran'ny Wawa foana ve sa misy hira maro samy hafa zay ho aseho ya zegny ma tsara be fagnotanao zegny na magnano se zoma misy nouveauté agny misy nouveauté maventy be zo Salegy titranazy ma zegny Salegy songa zegny ma hiran'ny zanjikely mbala vaovao agny ke ao tsika mahita ho anareo zay mizaza ao ma zegny ho anareo zay mizaza voalohany niany anareo zegny maheno azy niany hoe ha zegny hiran'ny zanjikely Wawa zoma zegny clipnazy fa ambarambara koa eto amin'ny zabaka retoriko baka Dego satria zay misy fotoagna hely zay Dego de retoriko boka agny zegny zay magnano clipn'izy io de amariniko eto koa ma zegny na magnano se izy io ma zegny tsy misy hafahafa zegny soiretsika niany soirée balsaka izy io ma misy prix d'entrée natonga mora de mora prix d'entrée 10 000 anareo fa afaka amizay fa afaka mangala 2000 francs ya 10 000 ya roa arivo de izy io mitonga valohaloha anareo fa tsofo zegny anareo tsy mahazo place fa somary bavata fa tsofolo maro tonga ao fa feno nareo manjary menomeno Jimmy Salegy karakory ma zay tsy mahazo place karaha ty de mitongatonga valohaloha amizay nareo zegny mba mahazo place tsara amizay koa zegny anareo mba mahazo hoe fafapo amresaka ambiansy de fiatomboany ambiansinay zegny mba hitanareo zegny ke tonga va maro atsika fa aza mijizy tamagna amy lamba tsy voapaso ao ma zegny DJ Lito miarabanao zay DJ Lito simisimenao ma zegny raha io matongaly ke ao tsika mahita izy shona ambiansy mbala mitsangana eto fa ao tsika mitonga va maro fa miaraka amy Dilo Sitriany miala zegny fainareo ambiansy miaraka amy Jimmy Salegy tonga va maro atsika fa aza mijizy tamagna ho anareo mefany jiaby mizaza télé zoty matsagna ke tonga va maro anareo boka Mayotte La Réunion ho anareo zay makafy Wawa ke tongava atsika fa tonga salambatelo zay ma fa tsy koragna lava fa mezigna amy namagna Dilo zegny fitenenagna fa DJ Lito magnafana atsika ke tonga va maro atsika merci ya i Dileo fantanina iraisana ihany zao amle resaka mozika zay ho atao ary ya namanany sity nantany hoe amin'ny resaka répertoire azonao raha aminaka zany zaho fa hain'olo hoe artiste za fa manana hira ikanaka fa mandeha foana isitra miala iny fa hain'olo ty Majunga zegny mbola misy rotoroto koa any vao iboaka fa ariva io zany
tsy hoe lodadilova foana zany ny tenako fa aneo koa amin'ny artiste anakay tsy maintsy asiako ao na resaka slow zany na zoklove na salegy na reggae hitatsika ao jiaby zany ka tongava atsika avoakana ambalanomby tsy ambalanomby foana fa mazengary amantolo asanay mba ho tonga amin'ny fotoana io koa zay zany favonina fa pare zay tongava atsika tsy aivina ihany fa Dileo sitrany miala Dadilove Junior sy Jimmy Salegy no vahiny teto ex copicole wawa no lanonana eny amin'ny bara Paloma ambalanomby no anaovana an'izay hetsika zay anio alina manomboka amin'ny valora alina efa mianga ny ambiance eny amin'izany bara Paloma izany 2 ariary ny vidipidirana araka ny efa nambarany zareo teo mankasitraka tompoko merci namagna merci tozatsika eo amin'ny resaka fialamboly izy ty isan'ny fialamboly zay mahalinany maro ny resaka lalao fanorona betsaka ny olona zay mankafy an'izany fanorona izany araka ity fanadidina zay ataon'ny Aldora Couture lalay ty tsy mahasarika ireo tanora intsony ankehitriny ny kilalao fanorona etsakilan'izay ihany koa ny échec anisan'ny kilalao mampikarokaroka ny saina sy mitaiza izay saina izay anefa izy ireo raha ny fanazavana no entiny tompony andraikitra amin'izany misy araka izany ny lalao izay tanteray ny commune ambonivohitra Mahajanga ny zavatra ataonay eto zany zao androany dia manao manomana ny concours zay omaninay ho atao amin'ny paka dia sady mitaona atsika mpanao fanorona sy mpanao échec rehetra hanatrika izany inona moa zany filazako azy concours zany ka izy io zany zao dia ho atao tsy misy vola zany zavatra zany fa hoentina piroboroboana ny kilalao fanorona sy ny kilalao échec dia raha ohatra moa ka misy malala-tanana hoe afaka hoe anome coupe na salamizany amin'ny fanatrea anaovana anazy io dia vonina malalaka zay andray an'izany an-tanana ka izy ty manko zao hatramin'izao ohatrany hoe saika tany anelakelatra anontany foana izy ty zany no ny tena nandeha ty resaka fanorona ty fa ny échec moa hatramin'izay fa nandeha anina foana international ka dia mba hampiroborobo azy zany ahafantaran'ireo tanora zany ny tena marina amin'ny kilalao fanorona amin'le kolotsaina malagasy ka mba manomana an'izany zany zay zao anaparitaka ny zavatra io eto amin'ny Mahajanga tsy hanavana sokajin'olona ity lalao ity fa iantsona ireo rehetra maniry te lalao dia afaka manantona avetrany eny amin'ny bibliotèque municipale Mahajanga be eo amin'ny pejiny fahasalamana kosa indray nisy ny famorina nireo tompony andraikitra ara-panjakana eo ihany koa ny manam-pahaizana eo amin'ny tontolo ny fahasalamana zay nataon'ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara Andry Nirina Rajoelina mbola eo amin'izay fisorohana amin'ny aretina coronavirus zay no antony namorina nyreto tompony andraikitra ireto sy ny piasa ny fahasalamana araka ity fanadihadina manaraka ity naneo hevitra voalohany mikasika ilay avalana aretina coronavirus ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara Andry Nirina Rajoelina navory avokoa ireo manam-pahaizana eo amin'ny setry ny fahasalamana ireo ministra izay voakasika mivantana amin'ny ilay valana aretina anisan'ny firenena tsy mbola ahitana ilay coronavirus eto Madagasikara raha ny fanambarany mbola tsy misy ka ana coronavirus eto amintsika ankehitriny nazany nefa ny dia ny fihazakazahany Spartan io valana aretina io indrindra atao anatin'ny rombe fipolopolola lasa zay dia nanapa-kevitra mba ampiantsonareo indrindra efa-dinika mikasika ny fahavononantsika voalohany indrindra hiatrika zany raha toka sanatria tonga eto amin'ny firenena zany fa indrindra ihany koa inona no zavatra afahantsika misokoka an'izany indrindrindrindra mba tsy hatonga an'izany valana aretina zany eto amin'ny firenena. Raha firenena dia misy rafitra eto
mila ajaina misy rafitra eto mila arahana ihany koa tsy olotokana ny tokony areny fanapa-kevitra fa ao zany ny zavatra rehetrarehetra hoe aiza ho aiza ny zavatra tokony ataontsika inona ny zavatra tokony ataontsika ao hoe ny fahavononana ny dispositif de réponse ny coronavirus manahoana ao anatin'ny ministère amin'ny fahasalamana ny ministère ny transport de hoe manahoana ny fipetraky ny sidina avy any Europa sy ny olona mandeha amin'izany sy ny ahafahantsika amin'ny fiainan'izany eo anatin'ny OMS ihany koa izay mahakasika ny fanapa-kevitra izay raisina maneran-tany fa indrindra ny tokony raisitsika ihany koa manoloana ny zavatra misy eto amin'ny firenena. Namafisina ny fiarovana amin'ny mba tsy idirany ilay valanaretina ary efa vonona ihany koa ny Madagasikara amin'ny fiatrehana izany raha ny nambaran'izy ireo hatrany. Eo amin'ny lafi ny fanabeazana kosa indray dia nofoanana ny sara mpisoratana anarana eo amin'izay tontolo ny fampianarana izay eny amin'ny EPP, eny amin'ny CEG sy ny eny amin'ny lycée. Arahantsika ny fanadihadiana manazava bebe kokoa mikasika an'izay fanapahan-kevitra izay. Hoilirany Menjanary. Tsy mandoa saram-pianarana ny mpianatra amin'ny sekolim-panjakana manomboka amin'ny taom-pianarana 20 raiky amin'ny 20 raha ny fanambarana nataony filohan'ny Repoblika ny Madagasikara Andry Nirina Rajoelina. Ny fampitomboana ny isan'ny mpianatra miditra an-tsekoly ny antony izao fanapahan-kevitra izao. Hoe sahirana ny ray aman-dreny ny mandoa an'ilay saram-pianarana raha vao miditra iny ny ray aman-dreny. Dia nitady vaholana izay sy madame ministra hoe ahoana ny ahafahana manamaivana ny ray aman-dreny satria vola be tsy tokony tsy forohana ho an'ny fitondram-panjakana iny droit d'entrée iny satria raha atao amin'ny vola dollara dia 25 millions de dollars tena vola be mihitsy. Dia nanapa-kevitra zay hoe nitanjotsika dia ampitombo nisan'ny mpianatra miditra an-tsekoly, ampitombo ny reo mpianatra afa-panadinana. Noho izany manomboka amin'ny fidirana taom-pianarana zao lazao ny ray aman-dreninareo fa tsy mandoa vola intsony fa ho raisiny raisiny fitondram-panjakana manontolo ny vola aloha isaka ny sekoly rehetrarehetra. Zay ny zavatra ho ataontsika. Tsy natao lara-pameana zany teo aloha fa ankehitriny dia atao lara-pameana. Ohatran'izay ihany koa ny zavatra nilazaina teo ny akamaroan'ny EPP rehetrarehetra amin'ny fidiran'ny mpianatra ho avy zao efa nilazaiko ombieny fa dia mahazo sandale na kapa daholo ny mpianatra rehetrarehetra ao anivon'ny EPP manerana nosy manerana ny Madagasikara. Entanina araka izany ny ray aman-drenin'ny mpianatra sy ny mpianatra mba ahavitrika ny hiditra an-tsekoly fa efa nisoro ny fitondram-panjakana ny vesatra izay sakany tsy ahafahana miditra an-tsekoly. Tsara ny manamarika afa ny EPP, ny CEG, ny lycée ihany no voakasiky ny ty fanapahan-kevitry ny filoham-pirenena ity. Manomboka amin'ny taom-pianarana ho avy eo araka izany no ampiarana an'izay fanadihadiana izay voalaza teo izay fa averina vakiny amintsika farany ny filazana izay voarantsika tamin'izao fotoan'ny fampahalalam-baovao ny radio télé nakay izao. AFTP, atelier de formation technique et professionnelle. Ny AFTP dia toeram-piofanana misokatra ara-panjakana sy mamoaka mari-pahaizana katoavin'ny fanjakana agréé par l'État. Koa misokatra indray ny fandraisana mpianatra vaovao an'ireto taranja-piofanana manaraka ireto: mécanique automobile, électromécanique, informatique, formation de technicien polyvalent en génie industriel, pâtisserie cuisine, secrétariat comptabilité izay manofana anao ho tonga secrétaire na comptable matianina ho an'ny birao-panjakana sy orinasa tsy miankina isan-karazany. Natao ho an'ny sokajin'olona rehetra ny fiofanana ary voafetra ny isan'ny mpianatra ho raisiny Kwazami Mianjely Tson Sautage. Adresse AFTP, bâtiment de la Chambre de commerce et l'industrie eo akaikin'ny birao police Mangarivotra. Fidirana ny 12 ny volana martsa taona 2024. Filan-kevitra 034 68 021 55.
filazana manjo amin'ny finoana sy ny fanantenana amin'ny fitsanganany tena amin'ny maty no ampandrenesana ianareo rehetra fa niava malalanay raha soa zanasolo Liliana Saondra Aimé vadina velany tompoko lakilo majanga dia nodimandry ny zoma 13 martsa 2024 rehefa nivahiny 12 taona teto an-tany. Izy dia mpampianatra ny sotro-ronono tao amin'ny sekoly Notre Dame eto Mahajanga. Ny razana dia iretatory ao an-tranony ao Ambalavola ary ny fotoana iangana dia tsy mbola fantatra. Ity no solon'ny fampandrenesana ho anareo izay tsy tratra antso koa ialana tsiny indrindra noho ny hafenondrano no be loatra hoy ny fianakaviana manontolo. Fisaorana Andriamatoa tia andrazana Jean Clément Mivady, Ramatoa tia andrazana Lolitasy ireo ray tampo aminy, izy roa mianada, Vanna Joseph Martinien, Rona Pamela, ny fianakaviana rehetra avy any Befandriana Avaratra, Marovoisy eto Mahajanga, ny vice-président ny Fokotany Antanimalandy, Andriamatoa Soloery, dia manolotra fisaorana antsika rehetra, havana sy namana, mpiara-miasa sy ny mpiara-monina, na lavitra na akaiky, tonga ny dodododo, nanampy sy nampahiranay ary ny tondram-bavaka tamin'ny fikarakarana sy fandevenana ny ava malalanay. Ramatoa tia andrazana Rona Joselita, tsara levenana ny maty tompo ary enimboninaytra izay mianakavy. Tsy ho voavalinay ny fitiavana nasehonareo taminay tamin'ireny andro maliko ireny izay nanamaivana ny alahelo-nay. Andriamanitra ny anonitra zatoeny sy amalisoa anareo rehetra. Tomboko lasy tomboko vavy izay ihany koa ny masaka azonareo soantsika mianakavy tamin'ity fotoany fampahalalam-baovao antoandro teto amin'ny radio telenakay ity sabotsy fa 14 ny volana martsa 2024. Mankasitraka anao nanaraka hatramin'ny farany vaovao teto amin'ny RTN. Misaotra an'ireo namana mpiara-miasa ihany koa izay nanampy ka nafahana nanolotra an'ireny tsipriam-baovao teo ireny. Fotoana metrako ny veloma mandrapitafa ho manaraka ny tompoko lasy tomboko vavy ary mirary farany herinandro mahafinaritra ho antsika rehetra. Veloma tompoko.